Tompokolahy sy tompokovavy, am-panajana sy am-pifaliana iray no hihaonana amintsika mpijery ny TV Presse Madagascar, izay hitantsika moa izany amin'ny Facebook ary arahana ihany koa ao anatin'ny YouTube TV Presse Madagascar ary mbola hitantsika ao anatin'ny tranonkala tvpresse.mg. Mamitiana Rasolonirina no hitondra ny fandaharana amin'izao fotoana izao ka hanasana ny vahiny dia tsy iza akory fa Andriamatoa Randrianasolo Jean Nicolas izay ao anatin'ny antoko GJMP sady mpikambana ihany koa ao anatin'ny filohan'ny vaomiera amin'ny tontolo ambanivohitra sy ny fambolena izany, solombavambahoaka voafidy tany Betroka. Miarahaba anao tompoko izay nanaiky tamin'ny fivahinianana eto amin'izao fahitalavitry ny TV Presse Mada zao. Ya, miarahaba anao aho ary miarahaba ny manaraka an'ity fandaharanareo ity ny tenako a, ary miarahaba koa izay olona izay tsy salama mba ho salama tratran'izao aretina mahazo antsika izao amin'ny alalan'ny covid 19 izao. Raha vao miresaka Betroka dia ao an-tsaina avy hatrany izany hoe Solombavambahoaka voafidy tany an-toerana izany Andriamatoa Nicolas Randrianasolo. Ianao dia isan'ny hoe mahitsihitsy fiteny ary somary mivantana izany rehefa maneho fanehoan-kevitra eny anivon'ny Antenimierampirenena. Manahoana moa izany tompoko izany tena hoe toerana misy ny Betroka izany raha ny amin'izao zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena izao no ambara satria vao tsy ela akory izay no nisy ny trangan-javatra amin'ny lafiny tsy fandriampahalemana niseho tamin'ny mponina tany an-toerana. Manahoana ny mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao? Ia. Mazava ny teninao. Rehefa hagnano politique anie dia izay hoe changer le comportement dominer le communication. Rehefa hagnano politique dia izany. Tsy maintsy mahitsy ianao izany mba hahafahan'ilay olona handray an'ilay lesona anao. Iaho manko miaramila hitanao io. 25 tao tao zaho gendarmerie. Dikan'izany aho izany manana an'izay baiko hoe baiko mahitsy izay izany ny anakahy baiko. Dikan'izany miaramila atao hoe izay riatriky dia izay riatriky. Salut dia salut. Dikan'izany izany ny olo miaraka aminahy dia mila olo mahitsy izany tena marina. Ka raha miteny an'izay ianao hoe mahitsy fiteny izany amin'ny assemblée ity satria aho no amin'izay izany izao. Efa nanana politika aho. Sahala amin'ny mijery fitaratra io. Misy mody sa manao akory akanjoko sa ohatran'izay izany. Satria malaza moa ny mpanao politika dia hoe ratsy ny fanaovana politika. Non. Tsara politika satria raha manana vision lavitra ianao izany. Raha ohatra ka mijery ny fiaraha-monina anao izany amin'ny politika ianao ka mijery voalohany ianao izany mijery ny ankohonanao. Mijery izany ny ankohonanao voalohany satria boaka départ amin'ny ankohonana izany aza ianao no ndesinao ivelany. Ka raha ohatra ka tsy tsaratsara ny ankohonanao tao izany fa hoe avy dia andeha ivelany ianao izany an, nefa tsy zarizary dia tsisy dikany izay. Izay no vao mijery ny ambadika amin'izay raha vita ny ankohonanao ato, izay vao mijery Madagasikara. Ka raha manontany an'i Betroka ianao an, Betroka depuis nahazoako ny fahefana aty, nanomboka 2009. Tany lavitra andriana izany tanàna izany. Nalaza amin'ny resaka hoe halatra e, vononolona e, faharatsian'ny lalana e. Faritra mena. Faritra mena izany. Ka izay no nahatonga ahy araka teniko taminao teo, zandarma zaho an, nahasaky nirotsaka hanao politika satria nanjakazakan'ny kolikoly toerana misy anah io. Izay olo manana herim-pamoretana, izay olo mahay taratasy na aiza na aiza azonao an, dia ny katramo amin'ny tanàna misy azy. Satria tanàna be harena tanàna io, tena tanàna misy harena na vatosoa na omby na vary na ino. Izay olo mpiasam-panjakana tonga amin'azy azonao dia tsy dia efa olo adala tsy velona amin'any. Izay olo mikinahina dia mikinahina. Fa raha olo tena olo tena hiasa dia miasa tsy maintsy velona. Raika manko velon'ny corruption tsy dia tsara loatra izay. Fa velon'ny tena miasa dia tena velon'ny miasa. Ka sapa-sapako an'izay za satria maro loatra le olonay. Voan'ilay sendra azo lena dia sahako nanao volontaire ngaiko nanao suicide ngaiko zany nanao politique na dia gendarme aza za noho ny fiarovako ny tanindrazako zay satria tanàna io zany tanindrazako nipoirako ao ny levenako rehefa za zany mahay. Latsaka solombavambahoaka ianao voafidy ary voavaha ve izay olana amin'ny hoe Ka andraso aloha tantarana azy aloha za satria azonao manarina ange e! Tenanao moa fa firy tao firimpolo tao firimpolo tao amzay amzay fotoana zay. Tamzay isika zao mety tamin'ny hoe 50 taona zao fahaleovantena. Ahoana moa ahoana moa hamafako an'izay? Ambarako anao anie fa mbola maro mpiasam-panjakana zany agnatin'io e! An! Mbola misy virus be dia be zany mbola hafako an'izany e! Iaho koa ny mpiasam-panjakana tsy maintsy andrasandrasa zany zaho hoe amin'ny fiarahamonina amin'ny olo reo. Io fanenjehan'olo io koa zany, fitenenan'olo io koa tsy dia avy dia brisque fa tsy maintsy misy mandeha par étape zany, resahana par étape hoe tsy mety zao satria mbola tsy tagnatin'ny sehatra hoe. Mpanara-maso ny asan'ny gouvernemanta tamin'izay na hoe mpanara-maso ny asan'ny executif. 2010 vao voatendry CT. Anomboko teo aho fa niteny an'olo reo hoe avelao amizay ny corruption. Avelao amizay ny tsindry hazo lena. Inona nahazo an'io kay? Navadika amizay koa za fa za no naman'ny lehiben'ny dahalo. Za mpamasy basy dahalo. Iza manao an'io? Reo fonctionnaire zay manana mpamoretana reo ihany. Ireo fonctionnaire reo zany mitambatra mpanao politique zay fanenarako ny politique. Le mialonalona any akaiky. Io zany le misy le mialonalona io natao hoe iaho koa zany naman'ny dahalo. Andeha nandeha le fotoana, kay zany lany député any zany le olona asiana dahalo, 2013. Vao maika nitombo ny asako. Fa nefa iaho mipetraka tamy 2017 teo, tsy misy nanao fagnovan-javatra iaho. Iny fagnovan-javatra de hoe fivondrognan'olona. Le olo zany mba havorona hoe mba hanao sosialy, natambatro zany. Nanao fifidianana sy hoe omeko vilagny be ny fosialin'ny zao, vilagny be ty, angadinomby zao, lamasiny zao, zao. Nataoko zay ny fiangonana ameko orga, ny fiangonana ameko baffle, ameko ampli ohatran'izay. Nataoko zay zavatra zay aza na mba hoentiko hisintomako an'ilay sain'olo mba hatao sain'Andriamanitra. Mandeha le fotoana, ny tanora moa zany fa maro ny vary lava, nizara baoly aho an, nataoko le dahalo reo miakara am vilana reo, omeko traktera, boky botany omeko iny, natao daholo zany, zavatra efa nasimamy namana manana-tanana zany, afaka constater-na zany Betroka o, misy fiovana Betroka zany an, fa tsy de tena hoe hitanao namirapiratra izy fa mba niova 35% 2013 jusqu'à 2014, dia mandeha nandeha, de efa tonga koa zany le namana mpanao politique zay raisinao tam fifidianana, mbola pody koa le hoe eh naman'ny dahalo, mpamasy basy dahalo zao zao zao, de ampidirana anazy gendarmerie sy ny force isan-karazany sy ny membre ny OMC, de ho niady taminazy ireo azonao an, de za moa zany tsy taitra satria tegna moa olobe, premier responsable am-betroka zany azonao, ka anao no sombohoko à Madagascar zany azonao zany manana ny atonao zany anao. De tsy maintsy mitana zany anao amin'ny fiarahamonina sy fandeferana zany. Tsy nirifadrifatra zany aho. Fa Andriamanitra mahay zavatra. Satria mandeha an-tany aho manatitra ny lohan'ny lanitra de tsy maintsy ho lena na mandeha an-tany tsy maintsy ho lava. Fa zay manao asa amin'ity tany ity hoa de tsy maintsy tany ity any levenana anie. Fa za tsy nihemotra amin'izay zavatra zay fa nandeha foana. Manontany an'izay ianao, ahoana ny fivoahan'ny betroka amin'ny, nisy fivoahany ve tamin'izay fotoana? Za aloha tsy Andriamanitra hanao miracle ny betroka. Fa manao ny adidiko aho. Maha na na hoe fanomezan'ilay vahoaka anakay fahatokisana kely zay vitsy isa kely zay de nanao ny adidiko aloha. Fa raha zay anao zany za manao aho fa afaka mi-considère Betroka anao mijery hoe inona daholo zavatra mba vitan'ny député tato. Nanao aho. Fa za koa zany ka hoe za anie tsy executif e, fa député. Fa ny zavatra mba niazoko zay, zay mahatonga anakay mbola fier hatram'izao amin'ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Satria nahitavako lesona marina maro ny nirahako taminy. Satria nandehanako nivoaka tany ivelany pendant 5 ans. 5 ans zany dinihinao zany fa hoe firy moa nandehanako niteny zany de firy ny relation amizany amy zavatra zany tany firy hum. Nefa io zavatra io tsy nohaniko samirery an. Moa navako ny vady aman-janako, nampiako ny vahoaka mpiara-belona amiko, nataoko zavatra zany. Un milliard de milliards zany. Raha olona ka tia tegna zany tsy nanao tsy namoaka an'izany tambadika tany fa tamy vady aman-janako sy ny ankohonako fotsiny. Ka zay zany ataoko anao hoe relation be dia be satria agnatiny 5 taona zany tany amy francophonie tany am-parateny panafricain hatramizao mbola amy panafricain zany hatramizao zany zao. Zaho tsy de ololom-poana le olo tia kely satria za hitanao io ny mamako niteraka ahy ethnie mat mpanasana balou za zany boka amy fotony niakatra otran'izao. Za mahafantatry fahoriam-bahoaka. Mahafantatry fijaliam-bahoaka. Mamparary ny saiko mahita olo hoe miala 50 kilomètre miala amin'ny tanàna izy azonao mandeha sapiteka aty amin'ny 50 kilomètre andalana maty. Misy olo any aminay ange tsy nisitraka amin'ny zavatra niazon'i Betroka ville nandritry ny 60 taona azon'ny fahaleovantena. Imaginer-nao zany. Anao mba zanaka tanàna anao mba mpitondra amin'ny tanàna io. Hoe raha anako mahazo an'izany. Misy olona miteraka 50 hopitaly any ambanivohitra aminay misy an'izany. Miteraka anaty ala eny fotsiny. Matimaty nahala anatin'ny akato any fotsiny. Marary, matin-dala. Mpianatra tsisy mianatra mandritry ny 3 taona. Aiza olo hivoatra am'zany? Hum? Kanefa Malagasy misy mpitondra. Ka raha fa Nicolas Rinason tena mikasika resaka hoe tantara io tantaran'ny histoire ny fiainako de ho teneniko aminao, mety tsy ho vitanao andro ndraiky tantaran'ny fiainako. Na ray vola ameko anao zany tsy vitantsika ray vola ny tantaran'ny fiainako. Mahatsapa ny fahoriam-bahoaka ny tenako. Ka anao za mbola lany zao hitanao deux mandat zao eo, na de efa misy ny mpagnosi-potaka e, misy ny mpagnarasy, misy antony zany an, Andriamanitra tsy magnome fahefana olo sagnana hoe olo mpagnabotry mivoaka matetika, ka zay zany araka ny. Milaza ianao fa misy zay. Fanaparam-pahefana antsonjay, kolikoly. Raha ny filazan'ny mponina any an-toerana nefa dia somary mifamadika amin'izay ambaranao izay ny zava-misy raha ny amin'izao fotoana izao satria ianao sy ny ben'ny tanàna dia tsy mifanaraka amin'izao fotoana izao ary efa karazan'ny fanaon'Andriamatoa Solombavambahoaka ity hoe manao tsindry an'ireo ben'ny tanàna ireo any an-toerana, ny mpiasam-panjakana ihany koa dia tena matahotra an'izany Solombavambahoaka Randrianasolo izany. Tena afaka milaza ve ianao fa le nambaranao tany aloha ny manao an'izay tsindry hazo lena sy ny kolikoly sy ny fanaparam-pahefana zay? Hono rangahy Zay. Tsara fantatrinao le izy e. Ino moa idirany kolikoly amizay? Ino kay gn'asako? Ny député mpagnaramaso ny asan'ny gouvernemanta. Mpagnaramaso ny asan'ny executif zany. Ahoana moa za olo fa be ty hanindry ny madinika zany? Tsy fombako zany hoe silamo mbaranao zao musulman. Tsy manindry ny madinika aho. Ka mifanaraka ve zany ianao sy ny ben'ny tanàna Diasa aloha, diasa aloha, diasa aloha ny question-nao valiako vao miteny anao zany. Aza ady zany aza anao raha mpagnohara aminakahy ohatra ambany faladeko aty. Azonao? Tsy fanambaniako azy izany, fa ny toe-tsainy izany. Azonao? Tsy toe-tsaina mpandroso ny azy fa toe-tsainy miwerawera, toe-tsainy teratera. Ambarako anao fa za tsy maniry ny préfet na district na hoe membre ny FC zany, fa raha tsy magnavotrivotry ny oloko izy azonao. Iah ve de ataonao adala, za ve tsy olo adala? Ha? Sangasangatria zao zany alika io e, za rangahy mipetraka eo, takosehinao, tsy magneky olo. Ha? De za olombelo ty ka raha tsy manakosiko oloko izy de ho takosehiko ve? Jereo hoe matahotra anao le mpiasam-panjakana. Ka io sa, non, io atao anay, tsy tokony atao saina izy, raha ohatra ka manao zavatra marina izy. Ha? Raha manao zavatra marina izy tokony tsy atao saina kay. Ino moa zany atao saina kay? Tsy azoko anie. Anao ve de atao saina kay raha mana patron de atao saina patron koa raha ohatra zavatra ataoko marina. Zany ny asako de zay, ka anao izy matao saina zany de misy zavatra mampatao saina azy ao zany. Kay manao fanaparam-pahefana Andriamanitra. Inona moa fanaparam-pahefana? Inona tsy azoko inona kay tena fanaparam-pahefana ataoko mba inona inona? Mba inona kay exemple na mpanao gazety? Inona fanaparam-pahefana tena ataoko? Milaza ianao ohatra hoe ny mpitandro filaminana teo a de ianao no tena Za nga ny lehibeny? mibaiko Za nga ny lehibeny? Non, mandainga anao. Zay amin'ny général Ravalomanana ange tsy mpagnaraka fantatrao zany. De hagnaraka an'izay ve ny maramila any? Ha? Hagnaraka ny baikoko? Nga za mpibaiko anazy? Sa nareo no tamorona mpanao gazety no tamorona aminakay? Ahoana ahoana moa anaovanao anakay magnampy fahefana zao? Ha? Ino fahefana aminah? Fa iah tsy maintsy miteny kosa moa hoe olo manao corruption de tsy teneniko. Ianao ve de magneky an'izany hoe olo olo resaka adiady akoho de angalan'ny procureur vola de tsy hiteny ve sa? Angalan'ny commandant compagnie vola amin'ny asotoko de tsy hiteny ve sa? Angalan'ny commissaire vola ve de tsy hiteny sa? À Betroka zao zao an, commissaire Betroka zao mbola tsy ampy 2 mois fa olona telo maty ao chef fokontany. Inona ny De tsy hiteny, je sais ka zay, zay zany de mahatonga anahy tsy hiteny député. Tsy hiteny amin'ny lehibeny zany député amin'ny zavatra zay, de atao hoe zay zany ataonao fa hoe manara-pahefana koa ny tenako, han! Commandant compagnie Betroka, mbo tsy ampy iray vola, firy ny maty tenenao tagny maty tagny ambanivohitra tagny zegny? Tsy sivy, sivy mianaky maty maty tagny miaraka amin'ny agnondry miaraka amin'ny rehetra rehetra, han! De tsy hiteny ve za? Mpitandro filaminana ve miady agnatina bara, mpamono agnaty bara, han! Commissaire miady agnaty bara de tsy hiteny ve za? Mety ve zany comportement nao mitondra an? Fandriampahalemana no ataonao? Ka mba afaho le resaka e, mba ataovy hoe ino kay asan'ny député an? Za tsy olo adala, afaka magnontany anao ny renseignement-ko fa za tsy manao an'izany ny fiainako. Fa anareo moa zany mihaino feon-dakolosy tokana ve mba mihaino anakay Ka zay mihitsy ny antony nanasana anao ohatr'izao zany mba ahafahanao miteny hoe tena misy marina ve zay mikasika an'izany maire an'i Betroka zany ange mba anontanio le histoire-ny e, fa tsy te io no tena marina. Nampa-avantage an'io anie tao resaka 73 députés an! De reo zany mba nahasakisaky niresaka tamin'i Jean Michel Henry nandeha teny amin'ny 13 mai isan-karazany de io atao solontenan'i Betroka. Fa zany ve de ampoizina aminakay aty? Zany ange député international leroa sao de tsy fantasinao an! Fa le ben'ny tanàna IRK tsy mitovy loko aminao de lasa misy lay fanandrinana eo aminao sy ny ben'ny tanàna. Non, samy manana asany ange io, ino moa idirako amin'asany? Fa za koa de agneky amizany ve na hoe avidividinao fisainana betroka? Hum? Sa io tanindrazany sa tanin'ny abany? Tsy tanin'ny abany sy tanindrazany io. Tany tany tanim-bahoaka tanin'ny betroka io. Tsy agneky an'izany koa za député. Za agneky zany tany betroka. Izy zany tsy fantatry tany fiaviany. Hum? Fa ahoana izy zany hamarimaritry tany betroka? Pourquoi faire? Ino gn'antony? Za satria député tsy maritry tany betroka. Firy milliards moa zany ta betroka atao zay? Firy milliards? Fa mbola tsy nahita tany betroka nangalako na de raiky aza. Afaky magnontany ianao, mba iza Betroka no angalako vola? Hum? Fa i Miareo mandeha mangalaky vola mitady vola amin'ny sainan'i Betroka. Hum? Mitaky hetra Betroka, zavatra tsy asany zany azonao. Mamarimaso tany Betroka. Hum? Afaky magnontany ianao mpanao gazety mandeha midina any. Fa tsy zany hoe mahay miteny aminareo de mahay marina. Anao constateo, zay nareo mpanao gazety hoe constateo sur le lieu na hoe mijery amin'ny fotony anareo. Ahoana ny comportement ny maire de ahoana ny comportement ny député. Fa tsy ampitovizinao zay sy maire zany, zany tsy fakan-davitra zany. Ampitovizinao hoe. Fa mifanaraka ve aloha zany na. Za tsy mifanaraka amizany, ahoana ny ifanarahako amin'olona sahala amizany e? Hein? Olo tsy mila fampandrosoana sy mijery lavitra ve de hifanaraka aminakay? Tsy mifanaraka aminahy zany. Zany hoe tsy mitovy fomba fijery zany amin'ny resaka fampandrosoana. Tsy mitovy, satria gn'anazy tsy afaka. Inona no maha hafa an'le anazy? Oh je ne sais pas, gn'anazy satria gn'anazy la vie fiainana tadiaviny. Gn'anazy zany harena tadiaviny ambony eo harena, fa za tsy manao an'izay. Anakay zany tsy harena ny voalohany indrindra. Ihany manao an! Fa tsy manahaky olo teratera. Raharaha ataoko tabetroka aminay ao zany teratera ko anaovako des gestes zany sy zay fa manao aho zany de Andriamanitra mitsara anakay. Fa na tsy hitovy hevitra aminazy io anga anga za hoe anamitamby anazy? Tsy anamitamby anazy aho an! Za miteny anao raha fa olo tsara sitrapo an! Za miara miasa amin'olo amizany. Fa raha olo zany maramara saina zany satria hoe ny IRK izy an dia lazaina zany fa hoe zay misy zavatra atao betroka de an'ny IRK daholo zany. Na hizara zavatra ny fanjakana de hoe an'ny IRK io angaha tgv io? Volam-bahoaka io. Tsy raha lasa zany. Eo amin'le tsy fandriampahalemana nambaranao teo, ianao moa le nilaza fa soketain'ny olona hoe miaraka amin'ny dahalo, Ka antanio any fa na malaza any aminao eto anie zany ramose e, na malaza anao eto aho an, tsy inoanao teniko anie. Aa ianao mihitsy zany no manazava hoe zay le zava-misy an, de ny mpijery no mahafantatra hoe tena zay tokoa le zavatra tany an-toerana fa tsy mba mihaino feon-dakolosy tokana araka ny nambaranao teo ambony. Nisy efa hoe tamin'ny fotoan'androny an, Fanasoketana moa zany sa tena efa fisamborana an'ilay assistant parlemantera anao a, le hoe tratra nivarotra poudre Tsy assistant, fanaovana au bala contraire, sa inona au izy teo? contraire, Hein? tsy fantako fa. Nanahoana ny fanontaniana satria ianao nanao intervention an'ilay izy. Aza mandainga anao, mpandainga anao zany, tenako de mandainga mihitsy anao, tsy manao intervention sahala amzany aho, nataon'io olo io, io olo olo namako. Hein? Azo nohazavaina ilay izy hoe Ka hazavaiko aminao moa izy izao e, namako io olo fa tsy assistant parlementaire. Fa io zavatra vidinao anie tsy raha zavatra hoe resaka crime fa zavatra vita diabetiky io e, azonao? Fa io tsy idirako. Fa ataovy fantako hoe zavatra io tsy azo anaovanao hoe anaovanao pondy. Fa ahoana moa za tsy clipé tamzany raha ohatra ka marina zavatra zany? Raha ohatra ka ny marina ange fa tokony fa sy gendarmerie tamzany e, tsy raha hainao zany. Satria ianao no tompon'andraikitra voalohany. Ka i namany aminahy zany zavatra hafa ny namany amiko, anaovany zavatra ataony tsy mety. Hay moa raha akon'izany, izy mipetraka any Betroka, zaho Ihosy. Hein? Mivezivezy ny ataoko eo. Zaho kosa fantatry ny zavatra ataon'ny namako rehetra rehetra izay namako izy. Satria ny namany aminahy anie mety zavatra hafa fa tsy namana fitiavana anakahy e. Hein? Fa mety hialokaloka amin'ny zavatra tsy mety ataony izy zany azonao. Fa afaka manontany ianao hoe inona ny affaire nataon'ny député teto na resaka mivarotra an'izany na mivarotra basy na mivarotra omby, anontanio Betroka. Constateo. Nosokatan'olo zay araka teneninao zay. Tam 2000 ma tagny am 2015 na 16 tagny main zao lany député zao manontany anao. Lany député 5000 voix elagnelany aminy RD RK. Nefa za ataonao manao zavatra tsy mety. Manontany anao zany zaho. Zay zany mahakasika an'iny. Ahoana kosa zany ny fifandraisanao sy ny questeur solombavambahoaka voafidy tany Ambovombe Androy satria Nisy ny fitakianao tamin'ny hoe fanesorana ny maha mpikambana azy ao anatin'ny birao permanent. Inona no tena hoe misy disadisa ve zany ao anatin'izay andrim-panjakana izay? Politikinay zany, entre anay zany, entre anay. Zay anie olo mpirahalahy mirahalahy, roa lahy anie mifagnaraka e. Zay roa lahy anie mpinama e. Fa mifagnaraka zay. Inona problème-nay roa lahy zao? Satria samy mahafantatry amizay hoe misy zavatra ataonay samy tsy mety, na izy na zaho. Satria izy noho ny ino disadisa ny aminany avy am avy am zizi foana, avy amty mera ty foana. Satria ampiadinle mera aminazy aho. An. Mbola ny meran'i Betroka ihany? Mera fantasinao, avy am Jean Michel iny nahatonga anazy mera e. Tsy fantasinao zany. Avy am satria ny sara-baza zay sy Jean Michel tamin'izy 73 député, za to zaho tany député ny ratery. Mpinama zay roa fa noho ny zay tsy mampitovy hevitra aminay. Ka fotoana fa izy 73 député de bandy io no nataondreo hoe ataondreo mba olo tsara zany izy tabetroka tao de hitandreo zay nanjao hoe io kay le mera tadiavinareo nataonareo hoe ho ho rerenareo betroka io. Ka raha mikasika an'i Jean Michel ianao hoe nangataka famosoana azy tokoa aho nanao pension sonia aho kanefa kosa misy ny zavatra azo alamina misy zavatra tsy azo alamina. Satria moa izy rahateo koa zao fa lasa président ny Fitsarana tao de zay moa fa miara miasa zay mpanolo saina anay ao dia. Efa tsisy intsony ilay vary mangatsiaka. Tsisy vary mangatsiaka zay fa dia efa mipody amin'ny fiarahamonina, ohatran'ny fiaraha-miainana taloha foana. Mahakasika indrindra ary ny toe-draharaham-pirenena izay azo lazaina fa mivaivay ary miha-mafana, marary, indrindra fa ao anatin'izao valan'aretina izay miparitaka izao. Ny fahitan'ny solombavambahoaka voafidy tany Betroka ny zava-misy ankehitriny satria manao fihetsiketsehana ny mpianatra, manao ny fitakiana ny zony ny sendikà maro samihafa, eo ihany koa ny mpanohitra etsy andaniny manozongozona sahady an'ilay fitondrana misy amin'izao fotoana izao, ny toerana misy ny solombavambahoaka Betroka. Manohana ny fitondrana sa miaraka an'ireto mpiara-dia amin'ny fanozongozonana ny fitondrana amin'izao fotoana izao? Za centriste. Za mipetraka ao Nicolas Nicolas Nicolas. Député-n'i Betroka. Mazava aminao ilay izy? Ny hesikesikin'olo any tsy fantako, fa ny zavatra resako aminao dia zao, mizaha tokoa ny vahoaka malagasy. Zay zany mahatonga anakay miteny foana hoe ny samy mpanao politika moa izy io azonao Tsy fitiavan'i Madagasikara sady tsy fizerevana ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy ny jerevana io fa fitiavan-tena. Ny mpanao politique vice riche manao an'izay. Eritreretinay izany izy io hoe zahay vice riche fotsiny izany tompon'i Madagasikara aty. Dia hay io izany izy nao no te hipetraka hipody mipody mipody eo kanefa eo ihany no eo. Eo ihany izany ny 25 ny maro an'isa eo ho tavela eo. Ze resy tsy faly amin'ny mandresy. Avy eo koa zay mandresy ty koa tsy maintsy mitsikera ny resy teo koa hanao an'izay fo Madagasikara ty. Ka io sy mila fiovan'ny toe-tsaina ny mpanao politika. Satria inona ny antony? Nahazoantsika fahaleovantena fa 60 taona lasa zay. Teo Dadabe Tsiranana, teo Rasiraky, Teo ino moa ty Ravalomanana Marc, teo Andriamatoa Andry Rajoely, teo Hery Rajaonarimampianina, mbo teo koa zao Andry Rajoely. De Madagasikara ve hitanao mba misokatra miadana aby zany olo Madagasikara eto? Mba milamina fa tany be harena. Dikan'izany mbola monopolisen'olo vitsy an'isa zany Madagasikara ty, mbola tsy misy zany le olo mpitondra tena tia tanindrazana zany. Hitantsika amin'izao fotoana izao. Ohatry ny ahoana izay hoe endriky ny fanaovana politika tokony ho apetraka eto amintsika izay raha ohatra hoe tsy Tokony, tokony, tokony hatao izany ilay tsy fitiavan-tena, izay olona mahazo fahefana. Dia tokony mihaino koa izany ianao avy eo. Mihaino, satria ao Madagasikara aty tsy an'olo raiky. Ambaranao ve dia mandra-pahafatiny ve i Andry Rajoelina no mipetraka am-pilasiny eo? Tsy mandra-pahafatiny anie. Dian'izao izany fa tokony hanao fiomatorana tsara izany izy. Hiasa tsara mba hoe ho lo- ho lova- na de tsy mahavita dix mandat izy mba atao modely. Ny andreo zany hoe resy Rajaonarimampianina de tsy tsy mitovy tsy mitovy amy fitondrana Rajaonarimampianina fitondrana ity zay no ataondreo. Avy koa zao Rajaonarimampianina i Rajao i i Andry Rajoelina koa miala de ty tsy fitondrana Rajoelina koa ohatran'zao ohatran'zao zany ataon'le olona. Hay misy zavatra hanao an'izany. Ka amin'ny teninao Lasa mitady. valifaty ve zany no miseho eto amintsika? Zay no tena misy matetika eto presque, na tsy mitovy hevitra politika aminao. Zay zany ataoko anao hoe tsy mety. Mahatonga ty Madagasikara ty hisy avotra. Satria ze mandresy, magnenjiky ny resy de amponja hatao an'izay. Misy impactny zany. Ka miteny anao an'izany aho hoe mila fiovana ny fitondran'olona mpitondra. Zay ataoko tandroany tamin'ny radio antsimo hoe mahasahia président mametra manaova famelan-keloka foibe ianao. Atao modely. Sahala Mandela. Mandela zany ange mbola anao gadra firy taona, 40 taona. Nivoaka tam-ponja izy, izy nao lasa filoham-pirenena izy, tsy namaly faty ange izy. Aiza izy zao? Tsy maty mamy, mamela namela mamy. Hein? Kosa zao koa président Andry Rajoelina, Andry Rajoelina ange nanao velirano Madagascar ty mbola jeune. Fa tsy olo vitsivitsy an'isa zay olona zay tsy manana velirano tamin'le vahoaka malagasy zany no higidegny lohany aminao. Misy fantatry ny zavatra misy aminao, azonao? Fantaro fa misy impact-na fiainana zavatra zay, mais misy impact koa amin'ny fiainan'ny malagasy manontolo. Satria izy nanao velirano tamin'olo mana avenir politique izy raha ohatra ka hoe mandray fitondran-tegna tsara amin'ny zavatra rehetra aboaka amin'ny tany sy firenena. Zay le teneniko hoe ohatry ny ahoana zay endriky ny fanaovana politika. Ka ny volontaire manokana zany izy manana fahefana. Raha anao, iaho zao manko mbo tsy manana fahefana. Fa fahefana, fahefana mpanao lalana ataoko zao. Fa mety hiova koa saiko raha fa avy eo. Fa zay zany mila fa diovina. Ka izy, izao président zao zany tokony hanao ny zavatra zay, hanao modely ny zavatra zay. Nga, nga anao eto anaty président mianatra Madagascar eto? Anao président andafy agny mianatra any. Tenenao zay zao. Hein? Ka zay, zay, zay ka. Dikan'izany zany anao te hivoatra ka ny Malagasy indesinao tsy te hivoatra? Hein? Fa na anakinao aza mianatra andafy any, anao manoro mianatra Madagascar daholo. Anakinao any Madagascar misy tsy mianatra, mianatra tsy mihinan-kany. Ka miteny anao zany aho. Zany manko tsy itiavan'olo an'angahy io. Tsy mpanohitra anazy aho fa question apetrako aminao zao. Araky ny ngetrongetroka aby eto reto mety andafy agny aby 80% zay mpitondra malagasy. Zay olo mpitondra mahazo fahefana zay manana fahefana mpahatanteraka isan-karazany io manaky ny andafy agny aby. Ny governemanta zao ny ankabeazany saika Ny gn'anaky ny gn'anaky ny mandeha ny entiny anefa mahita 4000 ao sy tsy mihinan-kany. Mizesta zany anao fa hoe za tena ngetrika de nefa anao minday olo mahantra eto sy mihinan-kany mahateo am tinely maneno. Mila fiovana toe-saina ny mpanao politika. 15% ny mpanao politika tia tanindrazana kanefa tsy manana fahefana. Mety tsy hiova koa za saina iny rehefa avy eo de mety tavela 4% tavela raha ohatra ka izy manana fahefana. Satria mety noana izy mosare io sahala amin'olo amizao ka. 5 taona ange fitondrana an-dRajoel sy nitondra a! 5 taona zay azinao raha misy tsy raha sitrapo amizay zao de telo avao na efatra. Hum? Hihinahina avao, hihinahina avao, tsy hahalala fahoriam-bahoaka zany. Nefa ny président république zany azonao fitahin-dreo, nefa izy manao velirano amin'ny vahoaka malagasy. Aiza vakian'loha an'izao hoe ino raharahian'olo hoe tsy tsy matory matory amin'ny tunnel matory Analakely zany, matory ary amin'ny Anaranaokely zany. Ino raharahiany an'izany? Tsy miraharaha an'izany izy. Satria tsy mamparary anazy zany. Fa manjary victime foana ny président république. Satria ny président république no nanao velirano tamin'ny vahoaka malagasy. Hein? Reto tsy vaky loha an'izany satria reto mihina, matory, miraha, mandeha quatre quatre mandeha iny. Hein? Nefa io zany iznao manjary zavatra kely fotsiny zany mba bloquer moteur-na sambo. Hitanao sahala amin'ny raha. Bloquer ve zany zao le firenena raha ny fahitany ny Bloquer izy zao raha fizavako anazy, bloquer. Inona zavatra mandeha amin'izao fotoana izao manontany anao aho. Sa? Zay no tonga niteny tamin'ny président tandroany anie hoe, Monsieur le président, tsara ny manao velirano an. Tsara ny teny anao hoe nampanantena Malagasy zavatra maro be. Velirano miampy fampanantenana hafa. Fa azo misy varavarankely ivoahanao. Varavarankely ivoahanao zany, fenêtre kely ivoahanao de hoe, oh, kabarinao de hoe tratry ny covid 19 ty isika sy ny haintany. Oh ry foko Malagasy. Nanao velirano aho, ka zay moa tsy haiko, tsy haiko raha teneniny rapiso. Oh ry foko Malagasy. Tena nanao fampanantenana taminareo vahoaka Malagasy tokoa ny tenako tamin'ny propagandy. Nisy velirano 13 nataoko, kanefa dia izao. Tanteraka ve? Misy, dia asa aloha tsy izay no tiako tenenina fa tsy izay no tiako tenenina tenenina. Fa zao, ny hetraketraky ity dia niteraka fitotongànan'ny fari-piainantsika taty Madagasikara. Manjary miakatra daholo ny vidin-trano satria hatrany ivelany miakatra daholo ny fari-piainana rehetra rehetra amin'izany. Totongana daholo izany ny économie rehetra rehetra. Dikan'izany an, io fotodrafitrasa aloha avelako. Satria na hanao lakilasy manara-penitra ho anareo zany aho refa tsisy sakafo ny trokonareo, tsisy dikany ny vokany. Sosialim-bahoaka no maha maika. Raha ohatra ka za hanao hopitaly manara-penitra, nefa mbola andoavanareo vola eo, nefa ny zavatra hohaninareo tsy misy, tsisy dikany zany. Tsy laharam-pahamehana ho an'ilay De zay zany no tokony kabary atao satria manana motif zany ny zazanao. De avy amizay, ny laharam-pahamehana aloha de zao. Mamboatsika lalana mba hi-circule ny vokatra. Miaina maso-mora nareo, sakafo nareo, fanafody ataontsika mora mba any am-bohitra any ho any. Satria zay zany vitako malakilaky. Amizay izy mahazo point am vahoaka malagasy. Ka raha ohatra ka mbola insiste foana satria io tragno lakilasy amboary io anie amboarako anao, tsy mahamay kolo anie io za amboariko anao satria agnatiny fa maro ange lakilasy ambanivohitra rehetra rehetra any, fa maro. Mino moa vao ny hatsaraina fa za tsy hiditra amizay fa za io question moa de apetrako aminao omeko anao zay soso-kevitra. Zay le hoe fotodrafitrasa maharitra fa tsy mandalo. Ka zay tsy maharitra nga ny tany taloha. Tsara fagnolo zany mosary ramose vezivezy fagnanao ty tsisy zavatra vitanao zany fa tsy. Efa mandeha anie ny kaly tsinjo e, valy tsy ny. Non kaly tsinjo zany mbola vidy mbola mandalo fiserisany mahazo an'izany. Tsy mahazo an'izany olona indrindra aminay ambanivohitra. Afaka miteny ve zany ianao fa tsy manao ny Manao any fanjakana ianao zany miteny fampiana satria mba io resaka fotodrafitrasa io aloha misy refrain kely agnamafisafisa ny fanamboarana ao. Mazava aminao zany. Manao ange ny fanjakana e. Fampiana. Satria au lieu de hanao lakilasy manara-penitra sy hopitaly ianao zany mba azanizany kely aloha fa sosialim-bahoaka aloha tokony. Zany hoe le mpanolotsainan'le filoha ve zany no mampidi-kizo anazy na mametraka hoditra akondro Tsy hay tegna satria tegna tsy mpaminany e. Tsy mpaminany fa hitako aloha de hoe misy olona vice ao zany mametraka ny président. Misy fahaizavako azy manokana satria président zany ange normalement tokony serasera sy marobe ny rahany e. Misy zavatra. Ka zay no ataoko hoe tsy mahita an'izay zavatra misy tena hoe ilain'ny vahoaka andavanandro. Ka tsy adala izy iny ka lasa filoham-pirenena. Tsy adala izy. Manana ny fomba fisainany izy fa. Asakasaky ny milana azy fa sahala aminay zany mahita hoe misy zavatra tsy mandeha satria ka anao mitombo ny mahantra eto Madagasikara de misy zavatra tsy mipasy eo. Ka anao mbola misy ny tsy fandriampahalemana de misy zavatra mipasy eo. Mbola misy zavatra tokony alamina zany ao e. Fa zay moa zany vavan'ny resy hay toa azy nao de tsy inoan'olo teninay zany. De aleonay zany tsy miteny sao de ataon'olo hoe aa regny anie olon'ny HVM ka ahoana moa regny no saron'olo fa za miteny. Zaho aloha tsy executif a, sako miteny aminao. Fa za dia miteny anao fa za nasaky niteny an'i Andriamatoa Andry Nirina Rajaonarimampianina tamin'ny fotoana e. Afaka niteny taminazy aho hoe non, zao président zao tsy mety. Za ihany no nitondra ny président république teto Talarano kely tamin'ny 4 4 an'io. Ka hatramin'izao zany tena tsy mihaino mihitsy raha miteny. Iza? Iza tsy mino? Le mpitondra Ka tsy haiko fa za nga miaraka aminazy zany leroa question zao question be de tsy haiko zany satria za tsy miaraka amin'i Andry Rajoelina ange fantatrinao zany. Za solo namany amin'agny. Za député ato. Fa afaka maneho ny hevitrao ianao aty anivon'ny Ah, ivelany aty, tele. hay moa fa tany, hay angaha na ho hita ny telenao ho teneniko aminazy amin'ny tena ranao ty. Tsy afaka, tsy afaka hiteny anazy mivantana aho. Hitany moa teniko ty de hitany zay tsy hitany ty ah. Fa izy mila, mila fisokafana, fisokafana amin'ny zavatra tokony ho hahasoa an'i Madagasikara satria izy ataoko amin'izay hoe manana sens izy azonao mba hitondra maromaro raha ohatra ka hoe mahalala an'izay resaka fandeferana zay, mijery lavitra sahala amin'izay. Ianao milaza fa Tsy laharam-pahamehana ho an'ilay vahoaka ilay fotodrafitrasa amboarin'ilay mpitondra. Tsy azonao ilay izy. Laharam-pahamehana ny fotodrafitrasa ho za. Fa atao hazava eto aloha satria tiako aloha ny reto. Anao ve tsy voky ihany dia hanao baoly? An, possible aminao ve hahavita baoly ianao? An, anao ve handeha an-dakilasy dia tsy mihinan-kany dia possible aminao ve hahavita fianarana ve ianao? Tsy contre an'io zaho satria programme an'io. Programme-ko IEM. Tsy programme ny IEM zany programme-ko ty fa nakay fisandratana 2030. Rehefa alefa eny anivon'ny antenimierampirenena mantsy le le tolo-dalàna ka ho lanianareo a, dia lasa ohatran'ny hoe manara-drenirano ilay solombavambahoaka ary mba tsy itenenako ihany koa hoe manangan-tanana ny betsaka na dia na tsy voajery amin'ny antsipiriany aza le hoe ty no tena mamaky an'le vahoaka dia ohatran'ny miandry le baikon'ilay mpitondra hoe ty. Dia lasa tonga amin'izao zava-misy izao ty. Sao dia tsy hainao rangah za ty. Zandry, sao dia hainao ty mbola. Izay mahatonga anah hoe mahitsy be Andriamatoa Sao dia tsy hainao. Solombavambahoakan'i Betroka rehefa maneho hevitra fa izay no mahatonga anah miteny hoe tsy nareo rehetra rehetra fa lasa mpanangan-tanana ny ankabeazana. Sao dia tsy hainao iaho. Iza kay Nicolas Andrianasolo sao dia tsy fantatrao. Mba hitanao mivadibadika ve zaho gauche à droite ty. Za anie tsy nanao an'i Andry Rajoelina sady tsy nanao Ravalomanana. Za tsisy solelaka tamin'i Andry Rajoelina jusqu'à maintenant, manambarako anao zany. Fa za kosa mahay mankasitraka. Raha manao zavatra aminah Andry Rajoelina mba ohatry lakilasy aminao dia misitraka aminazy misotro anao président. Fa za tsy manakana hoe tsy azo atao io président. Ka zao hoe kose, tsy fitiavako, za tsy finoanako azy, apodiko aloha teniko ty. Manao barazy izy eo aminah ao, mitehiteky anazy aho. An! Manao lalana kelikely zareo mitehiteky anazy io. Fa tsy midika hoe tsy tian'ny vahoaka tsy tian'ny vahoaka fa zao. Laharam-pahamehana aloha président. Tsy hoe tsy amboariny ny foto ny programme atao, amboariny any io. Fa teo aloha priorité. Afaka satria manana motif izy hoa misy fenetre kely ivoahany. Mazava anie zany fa tsy hoe zany hoe tsy ilaina io. Za miteny anao an, tsy mpananganangan-tanana zany zao. Ino kay naha bloquer ny loi de France tamity? Manontany anao aho, raha tsy misy ny paik lakolosy nahazo an'i IRD. Satria izay commission tato zany tena nanao hoe non, tsy lalam-pahamehana aby ny programme national ty. Satria tsy eken'ny sainay zany hoe ahena ny volan'ny agriculture, ampiakarina ny volan'ny sport. Iny zany no hanin'olo, anaovan'olo bola raha tsy misy sakafo le olo. Raha ohatra ka hoe asisa ambany ny budget-n'ny agriculture. Zany no nahatonga anakay miteny anao zany hoe tsy mpananganangan-tana fahatany zany ny Nicolas Andrianasoa zany. Sady za tsy naman'ny olo mpisolelaky an! Za zany mpanao politique zany matoky ny valiarako matoky ny tegnako zany. Za zany mahatonga anakay masaky miteny satria za matoky ny tegnako hoe tsy manao raha tsy mety aho zany satria vitako ny asako. Za tsy executif an! Fa magnakaikaiky ny asan'ny executif zaho an! Fa za manao satria za mahita vola amin'ny namako malala-tanana zany satria zaho anie olo olo satria tenenin'ny baiboly io raha fa manaka-atao anao mizarà mangataha sy fatiaty tsy mampaga tsy mampigadra mangataky avy amin'ny fotony any misy magname avy amin'ny fotony any ampian'Andriamanitra aho. Manao ahoana kosa ary ny fanarahanareo maso ny asan'ireo governemanta ireo satria izay no tena asanareo, mandeha araka ny tokony ho izy ve ny fandehanan'ireny Ka anao aza aza question apetrakinao aminahy zavatra zany. Gouvernemanta zao anie tsy olonay e, hitanao? Na arahana maso io zany tsisy dikany aminazy zay fanarahana maso anazy. Zay nge problemenay amizao fotoana zao. Zay mahatonga anay zany tsy mifanaraka am gouvernemanta amizao fotoana zao. Satria ambaniambaniny zany zahay, izy olom-boatendry. An! Tsy adiaviny koa zany hoe avadiny koa hoe izy koa zany agnarana agnara-maso maso anay. Hay misy raha manao an'zany. Lasa mifanipaka. Mifanipaka tsy azo atao zany, manipaka, zany anie fandikan-dalàna zany e. Zay anie no hitanao sahala aminakay zao vetivety hum, tao Fianarantsoa, sakanana gendarme, manakana tsy problema, azonao? Asiana respect, asangana ny hoe manaka mety zay mety, za tsy fantatr'olo moa gendarme sady député, fa fantatrinao gendarme sady député fa de hoe sokafy manoloana anao, voha ny varavaranao, misoa anao, alay sary tomobiliko atao an'izao, de imaginevanao zany. Iaho ve mpangalatra zany eritreretinay sa dahalo? Zany ve tsy sahala amin'ny fangala-baraka olo zany fa tsy sahala amizany? An? Manontany anao aho. Manakana tsy problème-ko. Za olombelo, za koa zany tsy matim-boninahitra. Mieritreritra ve zany ilay mpitandro filaminana hoe mety misy zavatra ahiahiana amin'ny Tsy zany fa de efa aso zay teneniko aminao zany hoe noho ny le hetraketraky ny adinay sy Ravalomanana sy Charles taloha ihany zany. De misy mibaiko anazy ohatra amizany. Tsy za zao ve de heverinao zavatra tsy mety leroa, 25 ans de service ange za gendarmerie. Misy mihitsy manko ny ahy raha tsy diso aho teny amin'ny CCI Ivato ohatran'ny nisy disadisa be teo aminareo sy ny seg e. Ka izay ataoko anao zao anie azavako anao zany e, tsy zoky ve iaho député, raha député zany moa tsy miaro ny vahoakany zany ny zavatra mahazo anazy, Solombahoakan'i Madagasikara, solombahoakan'ny vahoaka. Raha misy gendarme zany azonao roahanao, aiza andehanan'ny gendarme zany hanao intervention mba hiresaka amin'ny problème, tsy amin'ny député. Zany izy mitaraina, zay no maha solombavambahoaka azy. De miteny ve zaho, monsieur mon général, mba aza adaladalànao amin'ny télévision sy raha zany raha gadra gendarme anao reto satria manambady aman-janaka satria mampigadra gendarme 150 zany ianao an, raha ampitombo NN zany fa 900 ora zany. Maromaro diso ve miteny an'izany? Ary avy eo zandary tsy manana syndicat, zandary tsy manana avocat, gendarme zany tsy manao tsy manana raha zany fa gendarme tsy social avao. Ka raha miteny an'izany ve zao de zay zany no maha anaovanao fahavalo anakay, anaovanao sujet anakay? Ha? Tsy soa ve manao an'izany? Miteny ny zavatra tena, olona io zany azonao anie manambady aman-janaka e, tsy mihinan-kany, hay mahatoako an'izany. Ny gendarme nge manana pulsion gendarmerie e, manana pulsion militaire, mba misy tokony zavatra hafa ataonao, na de zany aza tokony sazianao izy na gadranao izy, mba tsy tokony ho tabatabanao amin'ny tele sy karaha satria manjary manimba fiaraha-monina amin'ny fianakaviany sy manimba ny sain'ny ho avin'ny zanaka ny zavatra zany. Zany ny zavatra tokony dinihina anaovana zavatra. Raha anao ve milaza mpivavaky ve de anao mba olo niteraky de ho sakinao hanao an'izany olo managnanaka ohatran'izany an? An? De mba nahazo anakao sy ny fianakavianao zany de ahoana ny ampakin'izany amin'ny fiainanao? An? Ohatrany anao zany. Ka anontany an'izay ianao hoe tsy zay sexe disadisa fa ny fitenenako zavatra marina sy ny itiavana anakay. Ka ohatran'izay hoe raha ohatra ka resaka comportement zany zany za tsy matahotra n'iza n'iza zao an amin'ny fiainako satria za mahatoky ny tenako hoe za tsy miteny aminao madio an fa manakaikaiky ny madio. Ny filohanareo ato anatin'ny antenimierampirenena milaza fa n'inon'inona lazaina dia miasa ilay fitondram-panjakana, miasa ilay fitondram-panjakana saingy Betsaka loatra le fanakianana sy fanozongozonana hoe tsy manambola le mpitondra, lasa werawera ny betsaka, ny soso-kevitra ho an'ny mpitondra avy amin'ny solombavambahoakan'ny Betroka ary hoe inona no lalan-kizorana sy lalan-kivoahana satria tsika efa miha tery indrindra moa fa amin'izao valan'aretina miparitaka izao. Tsy ao mihitsy tena soso-kevitra ny fitondrana amin'izao. Ataonao adala moa izy io ko no lasa filoham-pirenena? Tsy adala io. Hainy tsy ho hainy ny zavatra ny zavatra mi se passer. Iaho miteny fotsiny hoe misy zavatra tsy hainy ao ambadika aty. Tsy mahasoso-kevitra am'zany aho. Ho ho a ô rangahy ty. Iaho anie ko député simple aty e. Président zany ange lany boaka eran'i Madagasikara. Fa iaho zany ny fisarako ivelany fotsiny teneniko anao fa hoe soso-kevitro tena hoe soa an'i Madagasikara aty, hay takarako an'zany, tsy takarako zany. Fa ny fotsiny zany de hoe soso-kevitra hoe prezida zao ataovy ohatra amizay hoe azonao ity zao zao. Soso-kevitra zany moa soso-kevitra tsy voatery araha ny teniko zany satria programme programme ihany. Fa hoe iah haname soso-kevitra hoe hadalanao izy, zany izy député de la république ve de anti non tsy possible izy mbola membre ny gouvernemanta izy atambatra diplôme-ko CPCM zany diplôme zareo firy an? Atambatry na Ka le traikefa no ilaina fa tsy le Aa ka zay ambarako anao satria zay zany iaho ta hiala ny teninao zay moa tokony hamiteny an'izany ange. Azonao? De iaho ta hiala ny teninao satria zay tsy takatry ny saiko raha teneninao zay amiko zay. Fa de avelao hozy zany drivotra-tsika io satria izy atao zay anie. Iaho aloha ny fiainako de zay hoe Sady tantara ihany ny farany izay manao zavatra tsy mety. Ahoana ary nandikanao an'ireny fihetsiketsehana miseho lany eto amintsika ireny e? Kay tsy teo teto aloha teo ka. Tontolo toy ny misy tsy misy fihainoana hoa. Tokony hifampihaino, tokony mpitondra tokony hihaino an'ireo mpanohitra ireo hoe inona no tokony hanataontsika. Fifanatonana zava-dehibe. Tsy mampalemy magnatony ny zanaky raha tsy mahatonga saina ny zanaky. Izay le fofonana imasom-bahoaka Ka zay anao zao ataoko anao, raha ohatra ka tsy mahatsapa an'izay zanakinao dia mandeha magnatony zanakinao hoe zanako avia anao, inona kay problème-nao zanako an? Raha manao an'izay Président Andry Rajoely lasa lavitra. Fa tsy hoe ah ray aman-dreny zany de zay ataon'ny sena de ataon'ny sena, tsy azo atao zany an! Ny ray aman-dreny, ny zanaka mila ray aman-dreny, fa sahala amin'ny zanakinao mitomany io Tamatave io zany de zonao, tsy avelao hitomany eo fotsiny fa ao zanaka avy amin'ny Tamatave zany. Omena biberon raha ohatra. Tsy biberon fa tavatavazinao zany izy, asianao ohatran'izay ange izy. Ka le biberon mihitsy no tsy ampy. Ah io tsy haiko na ampy na tsy ampy fa nanakay zay ny zavatra hitako, ny ray aman-dreny tsy maintsy magnatona ny zanaky. An! Raha ohatra ka ny zanaka tsy tonga saina agnatin'ny ray aman-dreny. Fa Président ange Président de la République, izy daholo no tompon'ny fahefana eto Madagasikara e. Mana droit an'izany izy. Na hisy hitabataba na misy hampidipiditsy menaka anazy zao tsy mety président zao zao. Non! Very izy raha manao an'izany. Very izy raha manao an'izany. Zay zany mahatonga anakay zany mivoy foana hoe aza de mihaino olo rototra koa ny président. Satria Anao nanao velirano tam vahoaka malagasy anie fa tsy olona zay misy resaka eky anao zay mahazo karama isam-bola io. Fa raha anao zany very place eo koa miala anao koa olona reo. Ary raha ohatra ka miantso an'ny solombavambahoakan'i Betroka Randriandrasolozany Nicolas ary ny mpitondra hoe andao ianao tena hifanohana miaraka aminay hoe hiova loko ianao sa hijanona amin'ilay loko manga? Tsy possible zany, za tsy misy loko manga anie fa tsy mitovy ny tady dokanga anie ataoko anazy, azonao? Tsy hitovy. Satria maro ny zavatra haiko. Anao zao tsy naman'i Andry Rajoelina, tsy naman'ny ekipan'i Andry Rajoelina io fa za tena olo namandreo. Zay zany sahala amin'ny olo mpinama, mpinama mahafantatra zavatra rehetra rehetra. Fa nam- tsy Andry an, avahako i Andry an, tsy Andry Rajoelina fa avahako izy. Fa naman'ny maromaro reo zany azonao tsy manana sainana sy fialonana. Saina zany tsy fa mifingafinga foana. Ka za tsy mpanao an'izay, za no hitanao ary teneno teo olo mahisisy, tsy ho tian'olo zany, olo Antananarivo tsy tia niteny raha ataonay toa, mahisisy be, tsy manavakavaka an, fa tsy zay zany tena ataoko be satria le teny, raha vao teneninao zavatra mahisisy izy, tezitra aminao izy, an, fa nefa zavatra marina teneninao, de aleoko mangina za satria agnatiny aho tsy te hiady satria samy miray isika, za tsy te hiady aminao, aleoko mangina vavako, ka raha miteny anao hoe avia anao Nicolas, iaho zao anie ambarako anao tsy contre anazy e. Fa izaho hoe iaho koa hisososo aminazy zao sy zao na hoe asoiny zany hoe tsy possible izy koa sady hiasa anakay. Tsisy akaiky an'izay ny naman'ny ny namany tsy akaiky an'izany koa e. Ahoana ny fahitana an'ireo an'ireto mpiara-dia any miady an-trano, mifanaratsy an-toerana ohatry ny mananasy, Zay ataoko an'izay. ohatry ny ahoana no endrik'ilay firenena raha re zavatra toy ireny no hitan'ny vahoaka? Ah, izy moa izy tena fahitanao zao. Izy ny fahitanao zao hoe Ny fanjakana mety hatrany kay ahoana ny farany? Anaty baiboly ange zany. Rodana. Rava. Zay ny soratra anatin'ny soratra masina. Fanjakana miady an-trano izy an, rava ny farany. Ka tokony hitandrina satria zay ataoko anao ray aman-dreny ange Andry Rajoelina aloha filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Tokony hijery an'izany izy. Ka raha fa io zany mitohitohy foana io zany ambarako anao an, tsy avy lavitra eto Madagasikara aty. Satria Manjary mieritreritra manko zany zay vao olona manam-pahefana amin'ity Madagasikara ity dia lazaina fa hoe izy no tompony. Dia olona izay miserisa miaraka aminazy izay manam-pahefana ambony iny zany azonao an, dia milaza koa hoe tompony aby zany ireo zany azonao. Dia ny mpanao politika izay ta hahazo place koa zany dia milaza koa izy koa no tompony. Dia eo ihany ny 25 tapitrisa mijaly ireo. Dia ahoana zany hitanao zany, ireo miady miady manao an'izao gauche à droite io zany samy mpitondra tao daholo e, samy mpitondra tao daholo zany. Ahoana moa raha miseho angeko an'izany hoe Hery Rajaonarimampianina naonga ny IRD sy tim. Dia resy am'izay zany ny tim, dia nivadika koa zany ny tim niaraka amin'ny HVM ato koa. Pasco Dôme mifindrafindra eny. Dia ahoana zany hitanao zay, dia ao zany sazy zay Nicolas Rasolo, azonao? Nicolas Rasolo zany azonao dia aleo miala tato aloha. Satria za tsy olo hvm sady tsy olo IRD sady tsy olona tim fa GGMP. Samy mitsara ny tantara amizay zany maray avy eo. Satria hay manao politika io anie voasoratra am bokin'Andriamanitra aby sady bokin'ny olo tantara Madagasikara an. Ahoana zany le hoe fiaraha-mitantana? Tsy mety zany fiaraha-mitantana zany e. Tsy mety zany satria mbola mangaboky ny firenena ihany manao an'izany. Ka efa misy olona samihafa ange zany ao anatin'ilay fitondrana amin'izao, mpanolotsaina minisitra, ny any anatin'ireny minisitera isan-tsokajiny ireny. Ka zay moa tsy haiko hoa zany fa ny fantako fiaraha-mitantana ange dia membre ny gouvernemanta e. Zay zany fanadihadana fantako. Mbola fitiavan-tena zany ramose. Mbola mety amin'izao fotoana izao ve zany hoe Ka tsy haiko aho fahatanao ny président république. Fa sahala aminakay zany de tsy haiko satria agnatiny zany zay mbola fitadiavan seza fa zay tokony atao anie hoe ireto mitabataba ireto anie olo mpitondra daholo daholo an. Ahoana Madagasikara mbola mahantra. Eo amin'ny resaka hoe fahantrana izay, ny tena foto-tsakafon'ny Malagasy moa izany dia ny vary, ianao filohan'ny vaomiera misahana ny tontolo ambanivohitra indrindra fa ny tontolon'ny fambolena. Eo amin'izay sehatra izay, ahoana no fahitanao an'izany hoe fahaleovantena ara-bary izany raha tena hoe te hivoaka ao anatin'ny fahasahiranana Madagasikara ka tsy hanafatra vary intsony any ivelany? Normalement tsy tokony hisakafo vary ange. Fa io zay le hoe tsy fahaiza-mitantana. Ahoana moa tsika manontany malalaka be ity dia ahoana tsika sy ny fitaovana no angatahana ambany raha ohatra ka raha ohatra ka tsy manana tsika eto Madagasikara. Tsika anie manana pipeline be dia be eto Madagasikara e. Manana renirano be dia be eto. Efa ela manko no tokony hoe Ah, ka zay tokony zao hoe zaho aza mpaminany za kosa tsy executive. Eny e, tamin'ny andron'ny filoha Hery Rajaonarimampianina efa nisy ny tany amin'ny faritra atsimo hoe resaka pipeline sy ny tariny ireny ohatra, nanao ahoana ireny ve mijanona ao fotsiny rehefa hoe Za nga mpitondra, za nga mpanao executive. Tokony tamin'ny hery ange ianao tany zay ianao tamin'ny Hery fanarahanareo maso ny zavatra. Ka ka tsy aferako zany satria tsy tsy anjarako zany agnara-maso an'izay tany tamin'izay. Efa amin'ny maha vaomiera mpanao. Ah, taloha anie za tamin'ny défense ange za taloha e. Commission défense taloha fa tsy commission agriculture et développement rural. Samby hafa, na dia hoe député mpanara-maso ny asan'ny gouvernemanta, manana ny anjarany koa zay zavatra zay zany. Fa raha tena amin'ny eritreritiko teniko aminao zany zany tokony tsy hanafatra vary Madagasikara. Mety fitaovana no tokony hafarana any Chine, hafarana any Italie, na hafarana any Inde. Fa tsika zany mba hagnamafy an'le hoe fitaovana hoentin'le mpamokatra reo hiasa. Fa tsy hoe antsika de hagnafatra vary foagna any ivelany de hiakin-doha any ivelany. Mbola mahafatantika Madagasikara ihany zany. Mbola mahafatantika Madagasikara ihany zany. Magnino vola tokony hahafahantsika zavatra amizany tokony hamolavolantsika ny vahoakantsika Malagasy zany. Fa tsy tokony hanaovantsika zavatra isan'andro zany. Asika hoa mety rebirebeny reo vazaha reo. An, asika zany le zay zany tokony hoe tsy famatoana le mpitondra. Zay mifandimby fa tsy ataoko hoe amty de mitoetoetra ty fotsiny. Asika zany de hiaigna fotsiny am fangatahana fagnafarana vary any ivelany ve any Chine, any Inde, any Thailande, any esetraesetra any, an, any Vietnam. Mampalahelo. Ho avy ny fifidianana filohan'ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana. Misy solontena avy aty aminareo amin'ny Antenimierampirenena hofidiana ao anatin'io. Olona tahaky ny ahoana no mendrika sy tokony ho apetraka eo amin'izay toerana maha filohan'ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana izay, Andriamatoa Solombavambahoaka? Tsy voatery ny avy aty aminay aty anie lany filohan'ny fitsarana avon'ny lalampanorenana e. Tsy voatery Misy ampahany. Avoahy manko le izy, ny solotegna ny membre ny HCC, na hoe ny solotegna ny membre ao amin'ny fitsarana avo, fa tsy ny filohan'ny fitsarana avo. Mpikambana. Mpikambana, zay no tokony ataonao amle izy, mpikambana io ato no manana roa vo, manana roa amin'ny amin'ny Sénat, telo tendren'ny filoham-pirenena, ao ny deuxième avocat, ao ny resaka juriste tsy haiko fa le ny faha siviny iny. Fa zao an, ny olona atao amin'io an, de olona hapetraka stabilité eto Madagasikara. Rehefa omeny olo place ohatran'io izy an, de tokony tsy hijery hoe lokon'ny nampiditra anahy tato, na hoe za IRK, na zaho GPR, na za tim, na za fa ahoana ny hahasoa an'i Madagasikara hiadanana ny tsy mandady alina eto Madagasikara. Ny olo zany tsy voarebirebina resaka hoe tsindritsindry politika fa eo ihany no eo, de manjary managna botry ny tsy manasina zany amy faramandimby zao. Zany hoe tsy namely mihitsy zany le teo aloha raha ny filazanao an'izay? Za monko tsisy ady aminah tena zany tena olobe tsy tena zany fahatany ohatran'izany. Olobe nge reo, manana ny maha izy anazy, manana ny vady aman-janakiny. De hanao an'izany ve anao hanevateva ny hoe tsy mety mihitsy ny raha nataon'olo teo taloha, tsy natao zany. Ka anao nahavita namoaka député sy ny président république sy sénateur, nahay izy dikan'izany. Efa mamaraparana ny fiarahana isika Andriamatoa Solombavambahoaka. Ny fanontaniana apetrako aminao mahakasika indrindra ny fotodrafitrasa napetraky ny fitondrana any amin'ny distrikan'i Betroka amin'izao fotoana izao. Mbola mipetraka ve le hoe lavitra andriana nambaranao teny ambony sa efa mba misy masoandro miposaka ihany amin'izao fitondrana izao? Io anie zay mpitondra manontolo tsy misy mametraka an'izay foana e. Angaha anao milaza fa hoe rehefa ohatra ka mpitondra dia hiteny izy hoe hadinoko fivondronan'i Betroka na hadinoko fivondronan'i Toliara? An? Samy nametrahan'ny fitondrana mifandimbindimby teo ary zavatra teo ary Madagasikara. Ka zay le hoe tsisy hadino ny distrika Ka zay ataoko anao zany hoe tsy tamin'ny andron'i Rajao zay nahazo zavatra be dia be kanefa nagnamena koa nagnamena koa zao andry Rajoelina. Dia tsy haiko mandefa an'izay satria mbo tsy tapitra ny mandeha ny an'i Rajoelina. Fa raha jerevana aloha zavatra vitan'i Rajaonarimampianina Betroka par rapport ny vitan'i Andry Rajoelina mbola tsy mbola tsy ampahatelony akory aza. Ka zay ataoko anao zany hoe nahavita ange ny fitondrana nentinay teo taloha e. Tsy heverinao hoe tsy nahavita fa nahavita tao amin'ny distrikan'i Betroka. Ny lalana manao ahoana amin'izao? Ka lalana moa, nga nahavita lalana koa amin'ny andro Andry Rajoelina tsy nahavita hatramin'izao. Hay lalana vita an'io. Fa ny pavé Betroka vita, mbola programme nationale ny sasasasany. Ya, tapitra moa ny fandaharantsika. Ny teny farany ho ampitainao ho an'ny mpijery ny TV Presse Madagascar, Andriamatoa Solombavambahoaka. Ya, ny anah moa zany de hoe mitodika amin'ny mpanao politika namana zany aho. Satria raha isika zao mpanao politika zay efa misakafo zao, mihina sakafo zao, efa manana fahefana zao no mbola tsy hijery hanao zay fitondran-tena mendrika zay hoe hanao exemple amin'izay namana tokony hahazo fahefana manaraka eo, fantaro fa misy fiantraikany foana zany ho avy amin'ny fiainantsika ty. Dia an'ireo mpanohitra zay namana zay tsy manana fahefana na hoe olona tsy tamin'ny fifidianana isan-karazany, mba aoka re mba magname conseil ny manana fahefana. Satria tsy mitera zavatra soa foana ilay zavatra anie. Raha isika zao miova zao any Rajoelina androany ity, na hoe miala teo izy zao, de hamirakitra anazy koa ve ny magnaraka eo? De suite de suite. Fa mila zany mba hoe fitonian-tsaina aloha vahoaka malagasy. Indrindra amizao faharetina mahazo antsika zao. Mila fitoniana eky aloha satria agnatiny zao adintsika amizao de hoe ady amy covid 19. Miady amin'io aloha isika aloha zao. De ao koa Andriamatoa Filoha, mba aza variana amin'ny raha trano mangatsiatsiaka foana anao fa. Marina fa manana olo renseignement anao anao, marina aminao jereo fa mbola misy ihany ny olo magnodinkodiky saintsika agnatiny ao manimba anao, mahatonga anao zany mbo tsy mbo tsy zavatra henonao tsara zany satria variana ao. Tena satria za tsy tanan-dratsy, namanao iaho, hainao tsara io Andrianasoa fa namanao iaho fa hafa manko mo tsy fantatrinao fantatrinao loatra fa za tsy zany fa tsy misorona amy tena zany fa hoe ka anao tsy hafa amy tena ohatrany zao. Dia mbola fitiavako anao izany ka dia enga anie mba ho lavitra antsika ity aretina ity manomboka androany ity. Misaotra. Dia ankasitrahana moa izany ny solombavambahoaka voafidy tany Betroka, Andriamatoa Nicolas Randrianasolo sady filohan'ny GJMP sady filohan'ny Vaomiera amin'ny tontolo ambanivohitra misahana ny fambolena nanaiky tamin'ny fivahinianana teto amin'ny TV Presse Mada. Mankasitraka Andriamatoa solombavambahoaka. Tsara tompoko. Dia izay ihany koa no isaorako antsika mpijery rehetra ary ametrahako indray ny mandra-pitafa sy mandra-piresaka amin'ny manaraka dia vahiny hafa no entintsika ato anatin'izao fandaharan'ny Tsikafona izao. Veloma tompoko.